Resaka an'izay ihany isika fa raha tiana ny ampandrosan'i Madagasikara ny sehatry ny angovony tokony ataova indrindra raha hoy ny fanazavan'ny minisitry ny angovona andritry ny fionany tamin'ny gazety ny ampandrenomby no maraina teo toy izao ny fanadihadiana miompana amin'izay. Nanamafy ny mahazava-dehibe ny sehatry ny angovony minisitra finena Richard nandritry ny lanonana no tanterahan'androany teto ampandrenomby. Raha hampandroso an'i Madagasikara isika dia ny resaka angovo no loalaharana amin'izany. Koa ampitaina amintsika izay zavatra zay, miandry antsika teknisianina dia miandry an'ilay de mémoire antsika avy any amin'ny banque iraisam-pirenena zay hivoaka toato. Mavesatra io tsy ho vita an'ilay ministra rery na ilay cabinet rery fa tsy maintsy isika rehetra zao no hiaraka ilasa isara amin'izany zavatra zany. Mitotona ihany koa avy any, tsisy mahamenatra zany ary tsisy zavatra tokony afenina. Mitotona ihany koa avy any ny andrareo ao amin'ny fonds monetaire international fa tsisy ninona azo atao hony hanampinina amin'ny Madagasikara raha tsy ny sehatry ny angovo no amboarina voalohany. Sambany raha nambaran'ny minisitry ny angovo Andriamatoa Fienena Richard no nisy ny fiaraha-mitady vahaolana niarahana tamin'ny banky iraisam-pirenena. Raha ny traikefa ananako a dia sambany tamin'ity indray mitoraka ty no nisy tena fiarahana mitady vahaolana niaraka tamin'ireo mpamatsy volareo fa tsy lay baiko mitonga dia mitotona avy any Washington any fa tena hoe niara-njery niara nahita hoe inona ny tokony atao, afaka ny tenitsika, afaka ny resaka antsika hoe zao ny tadiavinay, zao ny fahitana an'io, inona no hanampianareo an'izay ambonimbony kokoa. Dia ny ravina ny resaka tao daholo zao rehetra voakasiky ny herinaratra zao a dia tapaka zany fa misy zavatra hiarahana matao amin'ny banky iraisam-pirenena. Voalohany, zavatra tsy maintsy atao androany dia androany ao anatin'ny ny volana zay ny voalohany. Faharoa, misy zavatra tokony atao ao amin'ny alalan'ny tetikasa fiarahana miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena. Lay voalohany androany dia androany dia ao anatin'izay ny fanatsarana ny fitantanana an'ny JIRAMA. Raha iverenana moa ny lanonana izay no tanterahana androany dia notolorana maroboninay mpirenena ireo mpiasa izay navita be toy anivon'ny ministeran'ny angovo.